Amin'izao fotoana izao tsika dia handray ny filohan'ny tetezamita satria efa miadona eto an-toerana izy dia hiara hitsangana isika, hiara hitsangana isika ho fisaorantsika an'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fahatongavan'ny ray aman-drenin'ny firenena ary ity an-tanana mafy ho fisaorantsika an'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika satria efa tonga eto ny filohan'ny tetezamita izay ray aman-drenin'ny firenena dia hanomboka ny fotoam-bavaka isika. Ny finoana tokony hipetraka ao anatintsika dia rehefa miray saina miray fo tsika mivavaka dia mihaino any an-danitra ny Tompontsika ary tsy misy izay tsy hainy atao amin'ity firenena mahafinaritra sy malalantsika ity. Maro ihany ny firenena mba efa nalehako fa manana ny mampiavaka azy ity firenentsika ity. Izay no mahatonga antsika hametraka azy eo am-pelatanan'Andriamanitra mba ny destinen'ity firenena ity tsisy afaka handrombaka azy fa izay nosoratan'Andriamanitra ho azy dia izay no alen'ity firenena mahafinaritra ity. Ity an-tanana mafy antsika dia ao anatin'ny hira ataon'ireto Vifa chorale ny Iavoloha dia ho raisintsika ireo ray aman-dreny am-panahy izay taritin'ny Mompera Jaona izay hitarika ny fotoam-pivavahana mahafinaritra eto amin'ity toerana ity. Omena anareo ny sehatra, rehefa vita ny hira ataonareo dia ho raisin'ny Mompera avy hatrany ny micro hitondra ny fanompoam-pivavahana iarahantsika manao eto tompoko. Tian-tanana mafy ary antsika. Dia miarahaba antsika mianakavy ao amin'ny Tompo ary miangavy antsika mianakavy hiaraka hitsangana hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ho amintsika mianakavy anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin' Andriamanitra Raintsika sy i Jesoa Kristy Tompo ary ny fiombonam-po sy fanahy ao amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ry havana malala, tafavory eto isika mianakavy amin'ity folakandron'ny alahady ity, tafahaona vonona hanome voninahitra an'Andriamanitra sy hankalaza Azy amin'izao fankalazana ny asaramanitra izao. Tolorantsika ny voninahitra lehibe Andriamanitra nanome antsika izao tonon'andro izao. Fotoan-dehibe ho an'ny firenena malagasy tokoa ny fetim-pirenena. Hoentintsika am-bavaka ary fangataham-pitahiana amin'Andriamanitra ho an'ity tanindrazantsika ity. Hoentintsika am-bavaka ihany koa ny foloalindahy malagasy tandroka aro ny vozona. Hoentintsika am-bavaka ireo mpitondra isan-tokony manomboka hatrany amin'ny filohan'ny tetezamita ka hatrany amin'ny tsirairay avy isam-paritra any, ny firenena malagasy manontolo, ny vahoaka malagasy mba hanana firaisankina hifampitsinjo amin'izao andro sarotra vakivakian'ny firenentsika izao ary indrindra indrindra ny hitaomana antsika mianakavy dia hanaiky hibebaka ny tsirairay avy, samy handoa tratra izay mahatsiaro tena fa diso ary isika andeha hidinika amin'Andriamanitra sady hihira ny tononkiran'i Izaia mpaminany hoe, Miara-mizotra isika ho any Jerosalema vaovao. Mipetraka isika mianakavy. Ndeha kosa isika hahatsiaro eo anatrehan'Andriamanitra ny maha olombelona antsika, ny tsy fahalavorariantsika. Ndeha hifona eo anatrehan'Andriamanitra isika hanao ny vavaka fifonana. Indreto izahay ry Ray be fitiavana. Anatin'izao vavaka izao, mahatsiaro ho tena fa diso eo anatrehanao, fa tsy nahatsiaro ny maha mpirahalahy mianala samy Malagasy, ka variana mifanipa-kevitra indraindray, mifampitsikera, nefa lalana iray no izorana. Diso koa izahay fa tsy mba nahatsiaro ny valala iray tokony hifanapahana. Hany ka betsaka ny mahantra sy ny madinika eo aminay tsy voajerinay indraindray. Any amin'ny fiarahamonina tsirairay avy any. Fa izay kosa misy ny faly manindrahindra ny krizy na koa aza sanatria mahatsiaro mahita tombotsoa amin'izany ifonana izany. Diso koa izahay fa tsy manana fahatsoram-po mba hanaiky hitady vahaolana sy hirosoana amin'ny fifandeferana hivahan'ny olana mianjady aminay eto amin'ny firenenay ny sasany aminay. Ifonana izany. Raiso àry ny teny famelan-keloka izay ho tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Hamindra ho amintsika anie Andriamanitra Ray be famindram-po, ka tsy hanafina ny tavany amintsika Izy, fa hanandratra antsika ho anisan'ny vahoaka voafidy voavela heloka. Hamindra fo amintsika koa anie Izy Tompo, ka hanafaka antsika amin'ny ratsy rehetra. Hampiharihary ny fahefany amintsika anie Izy, ka hamela heloka antsika. Amen. Izao àry dia hovakiana amintsika ny Tenin'Andriamanitra natokana ho an'izao fankalazana izao, ny Salamo fahatelo amby 30, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo, Romana toko faharoa ambin'ny folo, andininy fahasivy, miampy ny andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-21, ary ny Vaovao Mahafaly ny Filazantsaran'i Lio, Matio, toko fahadimy, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo. Vakina amintsika amin'ny anaran'ny Tompo àry izany. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo. Fa mahitsy ny tenin'ny Tompo, ka azo antoka avokoa izay ataony. Ny rariny sy ny hitsiny lalainy, ny fitiavany manenika ny tany. Nandidy ny Tompo dia vita ny lanitra, niteny Izy dia ary ny planeta sy ny kintana. Angoniny sy fefeny ny ranon-dranomasina, ataony mpitahirizana azy ny rano lalim-be. Hatahotra ny Tompo anie ny tany tontolo, hangovitra eo anatrehany anie ny mponina rehetra ao aminy, fa niteny Izy dia tonga izay voalazany, nandidy Izy dia nisy avy hatrany ireny. Ny Tompo maharava ny fikasan'ny firenena ary masakana ny hevitry ny vahoaka, fa ny fikasan'ny Tompo no maharitra mandrakizay, ny hevitry ny fony manerana ny taranaka mifandimby. Sambatra ny firenena manana ny Tompo Andriamanitra, sambatra ny vahoaka nofidiny mba ho Azy manokana. Aoka ny fitiavana tsisy fihatsaram-belatsihy, mankahala ny ratsy, mifikira amin'ny tsara. Aza mamaly ratsy ny ratsy, na amin'iza na amin'iza. Miezaha hanao ny tsara eo imason'ny olona rehetra, ary raha azo atao, dia ataovy izay hihavananareo amin'ny olona rehetra. Aza mamaly faty. Ry hava-mahalala, fa ny fahatezeran'Andriamanitra no avelao hiasa, satria izao no voalazan'ny Soratra Masina, Ahy ny famaliana, izaho no hamaly, hoy ny Tompo, fa raha noana ny fahavalonao, dia omeo hanina, raha mangetaheta, dia omeo rano hosotroiny, fa raha manao izany ianao, dia nangona vainafo eo an-dohany, Aza mety ho resin'ny ratsy, fa reseo amin'ny tsara ny ratsy. Ianareo no sira hanasoa ny tany. Fa raha ny sira no tonga matsatso, atao indray ny fanome hasina azy? Tsy misy antony intsony izy fa dia ery am-potsiny any ivelany ho hitsakitsahan'ny olona. Ianareo no fahazavana ho an'izao tontolo izao. Tsy azo afenina ny tanàna miorina tampon-tendrombohitra. Ary tsy mampirehitra jiro ka hametraka azy ao ambany vata famarana fa eo ambony fitoeran-jiro no apetrany mba hanazava izay rehetra ao an-trano. Aoka ka hamiratra ao mason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo mba hahitany ny asa soa ataonareo ka hanomezany voninahitra an-dRainareo izay any an-danitra. Amen. Alohan'ny hitondran'ny mpanompon'Andriamanitra ny teny amin'ny alalan'ny toriteny dia ho hiraintsika Jesoa reharehako, tokony hataon'i Seta tafaray izy io satria tsy tafakatra ity intsony izy satria efa nahavita ny anjara hirany teo moa izy ireo dia ho solointsika an'izay. Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanany. Amen. Sambatra ny firenena izay manana ny Tompo ho Andriamaniny. Aza mety ho resin'ny ratsy ianao, fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Mbola hiara-hivavaka isika tompoko. Fifaliana ho anay Andriamanitra ô, ny manatrika Anao Ilay Masina sy Marina, Ilay mahay ny zavatra rehetra ary Tompon'ny tany sy ny lanitra sy izay rehetra eo aminy, Ilay Andriamanitra tia anay sy ny firenenay, Ilay Andriamanitra. Manatanteraka ny fikasana tsara rehetra ho an'ny olona, ary lehibe aminay ity fotoana ity ry Tompo manatreha. Miasà aty anatinay tsirairay avy amin'ny alalan'ny Fananao Masina, mba hampahery anay, mba hampitombo ny finoanay, mba hanome anay fifaliana, mba hahatonga anay ry Tompo hiatrika ny adidy aman'andraikitray, azonay mampandroso ity firenena malalanay ity. Ary mino izahay fa ny asa matin'i Satana, ny devoly sy ny forongony, dia Ianao Jesoa Kristy manan-kery avy any Nazareta no efa mandresy izany satria omban'ny fitoeran-tongotrao. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'izay mino sy matoky Anao izany. Ho hanitra ankasitranao sy ho voninahitry ny anaranao izao fotoana izao, ary hitenenanao aminay tsirairay avy. Koa mitenena Tompo. Fa vonona hihaino Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay. Amen. Sambatra ny firenena izay manana ny Tompo ho Andriamaniny. Aza mety ho resin'ny ratsy ianao fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Zavatra fohy sy tsotra ry havana no entiko sy ambarako fampaherezantsika eto. Ny bokin'ny Salamo dia azo lazaina hoe tononkira na poezia fanao tamin'ny fiangonana voalohany, eny mandraka ankehitriny, ary misy sokajy samy hafa izy ireo. Ity Salamo fahatelo amby telopolo nofidintsika androany ity dia ao anatin'ny fiderana, ao anatin'ny fankalazana an'Andriamanitra noho ny fahatsarany, Noho ny fahalehibeazany, noho ny asany mahagaga ataony ety ambany masoandro, satria Andriamanitra fitiavana Izy. Dia hoy ny mpanao salamo hoe, Sambatra ny firenena izay manana an'ny Tompo ho Andriamaniny. Tsy miteny ny Soratra Masina hoe, Sambatra ny firenena izay be vahoaka, na izay be harena. na izay be miaramila, na izay matanjaka, na izay toy izao sy toy izany, fa sambatra ny firenena izay manana ny Tompo ho Andriamaniny. Ary izany ry havana no ijoroan'ny Fiangonana, mba hitaona ny olona rehetra tsy manavakavaka, ary izany ny antony ijoroanay, satria tianay ny firenenay mba hanana an'Andriamanitra. Ahoana moa izany hoe firenena manana an'Andriamanitra izany? Iza moa ny firenena ary inona ny firenena? Mazava ho azy amin'ny fanazavana an'izany teny izany ry havana fa ny mponina eo amin'ny firenena. Ny tian'ny tenin'Andriamanitra ambara amin'izany ny mba hahasambatra an'ity firenena ity dia ny hananan'ny olona an'Andriamanitra, Andriamanitra ekena, Andriamanitra tompoina, Andriamanitra avela hanapaka. Satria rehefa Andriamanitra no miasa ao anatin'ny olona dia manana fitiavana Izy. Ary raha mijery ny fahasambarana maro ato anatin'ny Tenin'Andriamanitra isika, dia mbola manamafy izany tenin'ny mpanao salamo izany. Salamo ihany no miteny hoe sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Ny fahasambarana tenenin'ny olona sambatra. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Izay fidinao ka ampanatonao hitoetra eo kianjanao, te ho voky ny zava-tsoatranonao izahay dia ny zava-masina ao amin'ny tempolinao. Izany no atao hoe sambatra amin'ny tenin'Andriamanitra ary amin'Andriamanitra fa tsy araka izay fiheverantsika olombelona hoe ny fahasambarana dia izaho tsy orin-java-tsoa. Izany ny fahasambarana amiko. Ny fahasambarana dia izaho afaka manao izay danin'ny kiboko izay tiako hatao rehetra. Izany ny fahasambarana amiko. Tsy izany ny fahasambarana lazain'ny Tenin'Andriamanitra. Mbola hamafisin'ny Salamo, any amin'ny Salamo faha 144 any ry havana, izany. Sambatra ny firenena izay tsy tahaka izany, eny sambatra ny firenena izay manana ny Tompo ho Andriamaniny. Ary raha mamaky ny Filazantsara ary tsika na ny Evanjely, Jesoa Kristy raha nitory teny tao amin'ny tendrombohitra anankiray dia nilaza Izy hoe, Iza no sambatra? Raha mamaky ny Matio, toko fahadimy tsika, manomboka amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny faha-11, dia niteny izy hoe, Sambatra ny malahelo am-panahy, izany no sambatra amin'ny Tompo. Sambatra ny ory, Sambatra ny malemy fanahy. Sambatra ny noana sy mangetaheta ny fahamarinana. Sambatra ny miantra. Sambatra ny madio am-po. Sambatra ny mpampihavana. Sambatra izay enjehina. Ary sambatra izay haratsian'ny olona. Izany no sambatra lazain'ny Tenin'Andriamanitra. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, tian'Andriamanitra ny firenentsika. Andeha isika haneho izany fahasambarana izany eto amin'ny tany sy ny firenentsika. Rehefa manaiky ny Tompo isika, satria izay ilay fahasambarana, izay ny hitaomana ny olona hoe efa mino an'i Jesoa Kristy ve ianao? Mino an'Andriamanitra nahary ny tany sy ny lanitra ve ianao? Manaiky ny asam-pamonjena Andriamanitra teto amin'ity izao tontolo izao ity ve ianao? Rehefa manaiky Azy ianao dia manana fahasambarana ianao. Ary io fahasambaranao io dia fahasambarana ao amin'Andriamanitra io, ary izay ny ampitantsika amin'ilay teny nalaina fanindroany ary amin'ny taratasy nosoratan'i Masindahy Paoly ho an'ny Romana, ka itenenany hoe, Aza mety ho resin'ny ratsy ianao, fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Rehefa manana an'Andriamanitra ianao, dia voatanisa amin'ity taratasy soratan'i Masindahy Paoly ity ry havana, ny fitondran-tena mendrika ny olona manana an'Andriamanitra. Ary raha nihaino tsara ny famakiana ny teny teo isika dia na tsy toriana intsony ary izany dia mazava ho azy. Tsy mamaly ratsy ny ratsy fa izay ny tenin'Andriamanitra izany. Ny olona tsara dia tsy hajambain'ny aizina. Ny olona marina dia tsy voatarika hanao ny tsy marina, hanao kolikoly na hampanjaka ny tsy fahamarinana. Fa ny olona manana ny Tompo dia mamindra fo tahaka ny Tompo. Ny olona manana ny Tompo dia manana fiezahana, manana fahavononana, manana fahasahiana, satria Andriamanitra tia izao tontolo izao, Andriamanitra tia ny olombelona rehetra, ary Andriamanitra te hamonjy izao tontolo izao. Izany no iantsoany antsika mba hahatanteraka ny fahasambaran'ny firenentsika. Izaho sy ianao no manaiky an'Andriamanitra. Rehefa manaiky an'Andriamanitra izaho sy ianao, ka manaiky Azy hanapaka ny foko, Ianao manapaka azy hanaiky ny fonao, dia izy hanamboatra ny fonao. Ho feno fifaliana ianao, ho feno fahasambarana ianao, hisy fitiavana ao am-ponao, hahay hamindra fo ianao, hahay handefitra ianao. Izany ry havana no asan'Andriamanitra. Ary izany no vokatry ny hoe fahasambarana ao anatin'ny olona, fa tsy izay heverintsika. Satria ny Tenin'Andriamanitra manambara an'izany tokoa anie e! Hoy ny tenin'ny Soratra Masina amin'i Isaia mpaminany hoe, Ny fihevitro, Tsy fihevitrareo, ny lalanareo kosa tsy mba lalako. Ary izany no mahatonga antsika hoe eo alohan'ny toe-javatra rehetra mitranga, andeha isika hidodododo eo anatrehan'Andriamanitra. Izy irery ihany no mahay ny zavatra rehetra. Io fontsika maditra io, atoloro ho an'ny Tompo. Hainy manamboatra io. Azy io hatramin'ny fitempon'ny fontsika io, voaisany hatramin'ny volon-dohantsika io. Io tsika mafy hatoka tsy laitra tory tsy laitra anarina io. Atolory azy io. Rehefa manaiky azy ianao dia amboariny ho feno fahalemem-panahy ianao, ho feno fandeferana ianao ary hanaiky ianao. Hanaiky ianao ary izany ry havana no tian'Andriamanitra hambara. Ny fanaovana ny tsara no handresena ny ratsy. Tiany ny marina. Tsy miala, tsy mitsiriritra. Ny manana ny Tompo mampahery ireo sahirana. Tiany ny madio. Tiany ny miantra ireo sahirana, mampatanjaka ireo malemy. Ary izany no mahasambatra ny firenena. Rehefa mahay miaraka, mahay mandefitra, mahay manatanteraka ny andraikiny am-pitiavana tokoa ary mahay mifanohana ao anatin'izany. Inona moa ry havana ny vokatsoa azo amin'ny tsy fahatokiana an'Andriamanitra sy ny tsy firaharahiana an'Andriamanitra? Izany anie no mampisy ny korontana sy ny tabataba e! Fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitry ny filaminana. Tsy Andriamanitry ny fikotranana, fa rehefa miseho Andriamanitra dia eo ny fandriampahalemana. Satria ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra no mangalatra sy mamono olona. no manao ny fanambakana rehetra sy ny fisolokiana rehetra io. Tsy tia ny namana, fa na ny tenin'Andriamanitra ara dia miteny hoe tiavo na dia ny fahavalonao aza fa hanangana vainafo eo an-dohany ianao. Ry havana malala rehetra, andeha isika, andeha isika hanaiky ny Tompo, izaho sy ianao manatrika eto. Raiso ny Tompo ao anatin'ny fonao, dia ho hitanao fa ho rava ny asa matin'i Satana rehetra. Ho feno fitiavana ianao, ary iny fitiavana ho entinao iny no ho entinao hanatanteraka ny asanao. Izany no fahasambaran'ny firenena ry havana. Ary mino aho, 10 taona lasa izay ry havana, nisy vahiny avy any ampitan-dranomasina tonga teto Madagasikara, dia noentina mijery ny zava-misy eto Antananarivo izy. Dia hoy izy, inona hozy izy ireny trano misy aninanina be dia be ireny, tilikambo no tiany ambara amin'io. Dia hoe trano fivavahana ireny. Noentina indray izy, mihataka kely an'Antananarivo. Gaga ihany izy. Mandeha ianao hamakivaky lohasaha sy tendrombohitra, io fa misy foana le le trano be misy tilikambo. Ah, sambatra mihitsy ianareo. Sambatra. Sambatra isika ry havana. Ary andeha asehontsika izany fa sambatra ny firenentsika satria matahotra an'Andriamanitra. Ary ny tiana ambara izany dia izaho sy ianao. Matahotra an'Andriamanitra ka andeha hanatanteraka ny baiko omeny antsika. Ny baiko omeny antsika izao, raha mamaky ny tohin'ilay Romana teo isika, mamaky ny toko fahatelo ambin'ny folo, dia ho hitantsika tsara fa ny fahefana misy dia avy amin'Andriamanitra. Avy amin'Andriamanitra izany. Andeha isika hanaiky e! Andeha isika hanatanteraka ny andraikitritsika mba hampandrosoana ny firenentsika, mba hahatsiaro fahasambarana hatramin'ny vahoaka madinika indrindra aza. Ary andeha hoporofointsika izany ry havana. Ny fiadanana omen'ny Tompo antsika, andeha hozaraintsika izany, tsy hofihintsika samirery, ny fahasambarana sy ny fifaliana, ny harena sy ny zava-tsoa rehetra, andeha hozaraintsika izany amin'ny namantsika, amin'ny mpiara-monina amintsika, amin'ny mpiara-miasa amintsika. Dia izay no mahasambatra ny firenena. Fa raha mbola misy ny fitiavan-tena, raha mbola misy ny fanavakavahana, raha mbola misy ny tsy firaharahiana, dia mbola tsy manjaka izany. Ka dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa mino, manantena fa Andriamanitra ny Tompo sy Mpamonjy. Andriamanitra ny Tompo ny fandriampahalemana ry havana. Ary nahafinaritra ny fijoroan'ilay tompon'andraikitra anankiray eto amin'ny firenena milaza fa manana ny andraikiny lehibe sy ambony izy fa Andriamanitra nametraka azy tamin'izany toerana izany ka sahy izy mijoro satria napetrak'Andriamanitra tamin'izany amin'ny andraikiny ary nasehony sy nambarany fantatry ny olona rehetra izany. Izany ny fahasambarana ho an'ny firenena manana mpanompon'Andriamanitra nomena fahefana ka manatanteraka izany am-pitiavana. Ary dia manaiky isika mba hatafitany ny firenentsika. Koa dia ho porofontsika amin'ny fihetsika eto izany ry havana. Teneno amin'ny olona eo akaikinao hoe, Ho aminao ny fiadanan'ny Tompo. Dia miteny ny anankiray, ary ho aminao koa. Ndao ary isika ry havana. Ho amintsika rehetra ry havana ny fiadanan'ny Tompo mitondra fahasambarana hanatanterahantsika ny adidy aman'andraikitsika eto amin'ny tany sy ny firenena mba ho firenena sambatra manana an'Andriamanitra i Madagasikara. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ao anatin'ny fandaharana eny am-pelatanantsika ry havana, iarahantsika manonona àry ny fiekem-pinoana apostolika. Izaho mino an'Andriamanitra Ray Tsitoha, nahary ny lanitra sy ny tany, izaho mino an'i Jesoa Kristy Zanany Lahy Tokana Tompontsika, izay nitorontoronina tamin'ny Fanahy Masina, Naterak' i Maria Virjina, nijaly tamin'ny andron' i Pontio Pilato, nohomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty dia nalevina, nidina tamin'ny toeran' ny maty, nitsangana velona tamin'ny andro fahatelo, niakatra any an-danitra, mipetraka eo ankavanan' Andriamanitra Ray Tsitoha, ary ho avy hitsara ny velona sy ny maty. Izaho mino ny Fanahy Masina, ny Fiangonana masina manerana izao rehetra izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny vatana ho velona ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia hotohizantsika amin'ny vavaka nampianarin'ny Tompo ao amin'ny fandaharana ihany izany. Eo am-pitsanganana kosa no hanononantsika ity vavaka ity. Azafady Tompoko. Ry Rainay any an-danitra ô, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao eto an-tany tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza anay. Avelao ny helokay tahaky ny hamelanay izay meloka taminay. Aza avela ho azon'ny fakam-panahy izahay, fa manafaha anay amin'ilay ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, Anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia asehontsika ary ilay fifampizarana ny fiadanan'ny Tompo teo. Asehontsika amim-pifankatiavana izany, fitiavana rano velona. Hifandray tanana isika mianakavy, hovetesintsika izany. Mahazoa toerana tompoko. Alohan'ny hitondran-tenako ny teny fisaorana dia misy renim-pianakaviana hiarahaba ny raim-pianakaviana vetivety amin'izao fotoana izao. Androany aho dia fetin'ny ray. Bonne fête papa. Dia mangataka ny ray rehetra tompoko mba hitsangana homenay tenin'Andriamanitra ianareo. Ny ray rehetra. Eny e, izay manam-pikasana ho raim-pianakaviana koa dia mitsangana izy a, omena tenin'Andriamanitra. Misy tenin'Andriamanitra omenay anareo a, dia hisy vavaka asandratra ho an'ny raim-pianakaviana rehetra. Amin'ny anaran'ny Tompo, ry rahalahy, aza mba ho zaza amin'ny fahalalana, raha amin'ny lolompo dia aoka ho zaza bodo aza, fa amin'ny fahalalana kosa dia aoka ho lehilahy tokoa. Korintiana voalohany toko faha-14 andininy faha-20. Fa ianao kosa, ry lehilahin'Andriamanitra, Mampitsiry izany zavatra izany, ka miezaha mitady fahamarinana, toe-panaraka an'Andriamanitra, finoana, fitiavana, faharetana, fahalemem-panahy. Miadia ny ady tsara ny finoana. Timoty voalohany, toko fahenina, ny andininy faha-11 sy faha-12, tapany voalohany. Ary ity frazy anankiray ity dia omena an'Andriamatoa Filoha ny Repoblika. Mpitsara toko fahenina andininy faharoa ambin'ny folo tapany faharoa, Ny Tompo no homba anao ry lehilahy mahery. Te hivavaka isika tompoko. Andriamanitro ô! Manoloana anao ireto raim-pianakaviana eto amin'ny tany sy ny firenenay satria misolo tena ny manerana an'i Madagasikara izy ireo. Mivavaka ho azy ireo izahay ry Tompo ô, fa lehibe dia lehibe ny andraikitry ny raim-pianakaviana. Fa ankoatra ny fiandraiketana sy famelomana ny ankohonana dia mbola omenao adidy sy andraikitra lehibe na eo amin'ny firenena izany na eo amin'ny fiangonana izany na amin'ny toerana sokajin'asa samy hafa ary dia mivavaka izahay ho azy ireo ny mba ho hahatanterahan'izany teninao izany tokoa mba omenao fahatahorana anao ny raim-pianakaviana rehetra mba omenao fitiavana izy ireo hitiavany ny ankohonany hitiavany ny andraikiny ary hanehoany izany heriny sy fahatanjahany izany ho amin'ny fampandrosoana ny firenena ary indrindra Tompo haneho ny finoana Anao Andriamanitra ary hanambara ny fitiavanao ny herinao koa dia misaotra Anao izahay fa tia ny raim-pianakaviana Ianao ary nanangana azy ireo ho lohany tokoa tahaka Anao Kristy lohan'ny Fiangonana miahy sy mamelona ny Fiangonana tia ny olona rehetra ka mihevitra ny zavatra rehetra tokoa hahasoa azy dia tahaka izany koa ireto raim-pianakaviana ireto. Vangio ny isam-batan'olona, vangio ny isan-tokantrano, omeo fifaliana ary arotsay ny fitahiana sy ny fahasoavana Tompo ô ho azy ireo tsirairay avy. Amin'ny anaran-tsoanao no anandratanay izany vavaka izany Kristy ô. Amena. Petraka isika tompoko. Dia misaotra antsika mianakavy. Misy zavatra anakiroa ary no teneniko, ny tapany faharoa no fisaorana fa ny tapany voalohany dia fanazavana tsotsotra ihany ny anton'ny nahatonga an'izao fankalazana izao eto amin'ity toerana ity. Rehefa nodinihina ny zavatra rehetra dia tsisy fiangonana afaka mandray antsika amin'izao habetsahantsika izao. Raha mijery tsika, ary ambadika ary mbola feno olona any an-tokotany any, dia inoana aho izany aho tsisy fiangonana aloha afaka handray antsika amin'izao habetsahantsika izao. Ka tsy marina ny tenenin'ny fampielezam-peo sasany hoe tsy nahazo fiangonana tsika. Izaho no nanatsonia ny taratasy angatahana fiangonana anjaran'ny ekar ny manome fiangonana zao aho dia efa azo mazava tsara ny fiangonana tokony nanatanterahana an'ity fotoam-pivavahana ity aho fa noho izao dia fantatra fa tsy ho omby le fiangonana dia misaotra ny fitondrana tetezamita nanome an'ity toerana mihaja sady mafinaritra ity. Izay ny fanazavana ka soa tsika maheno an'ireo fampielezam-peom-pirenena tsy nahazo fiangonana ireo, tsy marina mihitsy izany tompoko fa izao ny antony, izao habetsahantsika mianakavy izao satria rehefa manao fankalazana ohatran'izao dia ny miaramila ihany dia mahafeno ny fiangonana anankiray. Dia ho aiza izany tsika tsy miaramila? Misaotra ny miaramila fa misaotra na mankalaza an'Andriamanitra izy ireo satria fetiny. Tiavantsika aloha ny miaramila e. Dadanay koa manko mba miaramila. Dia. Zay ny fanazavana mba tsy hisy hiroro saina hoe maninona isika nankaty. Faharoa manarakaraka izany, ny fiangonana katolika rehetra rehetra eto Antananarivo renivohitra dia manana fotoam-pivavahana amin'ny dimy foana isaky ny alahady hariva. Nefa tsika mbola hitohy amin'ny antsam-panahy rehefa avy eo. Dia mazava loatra izany fa voahelingelina koa ilay fiangonana anankiray raha tany anaty fiangonana anankiray nanaovana azy. Izay koa ny antony anankiray. Dia tsy hiverenantsika iny fa anjaran'izay nampita nampihena izay vaovao hafahafa izay. Mivavaka ho azy tsika. Faharoa manaraka izay ary dia hisaotra antsika mianakavy aho. Misaotra amin'ny alalan'ny ffkm Antananarivo Renivohitra noho ity fotoam-pivavahana mahazatra antsika isan-taona ity fa tamin'ity dia hafa kely mihitsy noho ny hamaroantsika notarihin'ny Filoha ambony tetezamita Andriamatoa Andry Rajoelina dia nifanojo amin'ny fetin'ny Ray koa moa dia hafa kely mihitsy izany ity fotoam-pivavahana ity. Misokatra tsara mihitsy izany ny. Fankalazantsika ny fetim-pirenena amin'ny alalan'izao vavaka izao dia hitehaka ho azy manokana aloha tsika. Misaotra anao Andriamatoa Filoha noho izany rehetra izany fitarihanao ny vahoaka Malagasy hivavaka Asaramanitra izao. Misaotra tompoko. Dia miangavy antsika ary hitsangana ary ho raisintsika izao ny tsodrano madiva hifarana ny fotoanantsika tompoko. Ho tononintsika amin'ny anaran'ny Tompo ny tsodrano. Hiaraka hanatsotra ny tananay aminareo izahay telo mianadahy nanatanteraka izao fotoam-pivavahana izao. Hitsodrano ity firenena ity anie Andriamanitra Mpahary ka hitsimbina ny vahoaka ao aminy ary hanome azy ny fiadanana. Hitsodrano azy koa anie ny Zanaka niaina teto an-tany ka nanamasina ny firenena rehetra ary mba hanamasina koa ny firenentsika. Hitsodrano azy koa anie ny Fanahy Masina izay nampifankahazo ireo samihafa firenena ka nampifandray am-po mba hampifandray am-po ny Malagasy rehetra ka hisian'ny fifankatiavana bebe kokoa. Amen. Faranantsika eo am-pitsanganana eo ny vavaka amin'ny alalan'ny hira Zanahary o tahio ny tanindrazanay ao anatin'ny fandaharana eny am-pelatanantsika.